Soc à vitre en Outapenac. 033 11 256 63. Soc à vitre en Outapenac. Très sincèrement à votre service. Vous avez votre bac? Ne perdez pas votre temps. GSI Université privée, habilitée par l'État. VAOVAO, faux shampoing citron, papaye Ismont, am sachet tavoahangy. Manolotra anao ny VAOVAO. Dimy amby roapolo janoary efatra amby folo sy roa arivo, dimy amby roapolo janoary dimy amby folo sy roa arivo. Feno herintaona raha-pitso ny fianianan'ny filoham-pirenena razonary mampianina. Raha ny tombana natao, tsy mbola nisy nivaingana ireo politika napetraky ny fanjakana hatramin'izao. Voasikajo isan'ny firenena ahina isokorotana politika mafy Madagasikara amin'ity taona 2024 ity. Tato anatin'ny herinandro izao somary nahazo aina ny vola malagasy. Nianatra amin'ny 200 ariary ny vidin'ny euro iray ankehitriny. Ahina itotongana kosa nefa izany amin'ny taona 2024 ity. Manoloana ny fampiarana ny vérité de prix mialohan'ny 20 jona ho avy izao sy ny fifezan'ny orinasa sy mpandrara vahiny sehatry ny fandranana sy ny fanafarana entana eto Madagasikara. Fanamboaran-dalana eto an-drenivohitra. Ny volana aprily 2024 nahazo 3 miliara ariary anamboaran-dalana ny commune. Farany teo nahazo iray 3 miliara ariary indray. Ny zava-bita nefa sady tsy maharitra no tip-top ny akamaroany ka mampitarana ny mpampiasan'ny lalana. Tsy azo antoka ihany koa ny tatitra mikasika ny kalitaon'ny fanamboaran-dalana eto amintsika. Manodidina ny 4 ariary isaky ny lehilahy iray isan'andro ny vola ampidirin'ny fanaingona ho eny amin'ny kion-dalana iray eny Analakely. Asa tafiditra ao anatin'ny sehatra tsy manara-dalàna saingy efa mahazatra mipiatsena eny Analakely kosa ankehitriny. Any Centrafrique efatrandro taty aoriana nangalanan-kerina ny Claudia Priest sy ny religieuse iray navotsitra ireo vondrona amin'ny tampiadiana Antibalaka izy ireo. Ny andindiny avy hatrany. Vous avez votre bac? Ne perdez pas votre temps. GSI Université privée, habilitée par l'État, vous propose 4 filières clés. Génie du BTP, informatique de gestion, multimédia et communication, marketing communication, finance et comptabilité. Examen officiel sous contrôle du ministère. Diplôme, Bac plus 2 à Bac plus 5. Offre spéciale, GSI TOS. Inscription ouverte Au GSI TOS, 033 84 160 56. Au GSI Antananarivo, 034 60 543 90. GSI Analakely, 033 12 606 92. Soc à vitre en Outapenac. Menuiserie en aluminium. Rideaux métalliques. Volets roulants. Vitres. Tôle. Soc à vitre en Outapenac. 020 22 682 28. 033 11 256 63. Soc à vitre en Outapenac. Très sincèrement à votre service. VAO Koko Naturali Koko zato isanjato VAO Koko Tsy miparitaka VAO Koko Tsy mandoto sady mora hoentina VAO Koko Azo antoko VAO Koko Tsara kalitao VAO Koko Tsy matahotra orana Tsara VAO Koko Ok Ya Mora ampiasaina VAO Koko VAO Koko Tsara ho zao zato ariary. Toy ny fihenam-bidy eo amin'ny tranombarotra Baolay amin'ity taona vaovao ity. Maro ihany koa ireo entana azo atao fanomezana. Ampli de puissance, baffle, subwoofer 2.1, 5.1, lecteur DivX, TV LED Shangang, TV LED Hisense, panneau solaire 5 watts à 300 watts, réfrigérateur, synthétiseur, kojakoja maro an'ny vehivavy. Baolay miarabanao natratrany taona 2024. Baolay ny tsara indrindra trano.
ny azo ny vanikolaka ny taninandrino ny tsara ny orinasa Madagascar Evolution Immobilier dia vonona ny mefafapoanao izay mikasa hividy tany fitsidiana maimaimpoana mampandrisaina anao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra koa raha mila fanazavana fanampiny ianao dia antsoy azy ny laharana 033 31 099 06 na ry 034 14 099 06 22 566 54. Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Une grande promotion pour tous les clients chez Lefmate pendant la fête de Noël et le Nouvel An. Permis seront offertes pour les salons allant de 25% jusqu'à 50%. Meubles de bureau, 30% à 35%. Salle à manger, vaisselier, table basse, 25%, 30%. Lefmet, Anoussat. Lame crédit ianao tsindriny dièse 204 dièse safidio telo lame crédit dia mahazo fana hatramin'ny arivo ariary manomboka izao. Miamanja ny miantso miaraka amin'ny orange, miamanja ny tontolo miaraka amin'ny orange. Ny fotoanan'ny fampalambo avao eto amin'ny fehitalavitry ny Kolo TV miarapa tomboky lahy sy tomboky vavy ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany 10 janoary 2024, 10 janoary 2024 feno herintaona rahampitso ny fianiana ny filoham-pirenena era janary mampiana raha ny tombana natao tsy mbola nisy nivaingana ireo politika napetraky ny fanjakana hatramin'izao faravahan'ny gouvernemanta fandikana lalàna teo amin'ny fanendrinan'ny prime ministre ary karazany sakoroka teny anivo ny anteny miram-pirenena ireo no isany nanamarika izay herintaona ny fitondrana raha janary mampiana izay raha ny lafiny politika nojerena ankoatry ny fivezivezena tany ivelany imbaly nandritry ny herintaona andrasana ihany koa hatreto ny fijoroan'ny HCJ izay tokony hijoro hatramin'ny rahampitso farafahatarany eriny narabary. Fiainana tetsy mamasina velombolony malagasy nezinezina ny kabary fampidirana ampiasam-panjakana ireo mpampianatra firama misa 507 ao anatin'ny 3 volana fampidirana maimaimpoana ny zaza an-tsekoly fanafoanana ny delestage ao anatin'ny 3 ka hatramin'ny 9 bolana teo ihany koa ny fametrahana ny tantandalana sy ny fitondrana tsara tatana voasingana manokana tamin'izany ireo mpanodikodina ny repirenena sy ireo mpangorokarena amin'ny fomba tsara-dalàna. Atao izay merenana azy ireo an-tsekoly amin'ny alalan'ireo programanasa mifanandrify na fampianarana mamaky teny sy manoratra satria ny fianarana nolova tsara indrindra ao anatin'ny 3 volana no anatanterahako izany. Ny rivan'io ihany nipotrany hoe ampahany maro tamin'io kabary io no nadika tamin'ny kabarin'ny filoha frantsay teo aloha Nicolas Sarkozy. Taorin'ny fianianana zaza roa ny maty vokatry ny fipoahany grenady dia tsy anosy nanjavona ny fanadihadiana rehetra momba izany. Maro tamin'ireo fampanantenana tamin'ny kabary ihany koa no tsy voatana hatreto ka nahatonga ireo olana maro isan-karazany teto amin'ny firenena. Naharitra herintaona sy nanenika ny Madagasikara ny delestage izay nahafaty olona roa tany Tomasina. Tsy mbola nisy nagrobony iray aza tamin'ny Bois de Rose tratra nandritra izay herintaona izay. Efa nisy ireo anarana natolotry ny prime ministre tamin'ny tetezamita Omer Berzika mikasika izany saingy veranjavany avokoa izany. Nandeha ihany koa ny feo fa voasaringitra ao anatina raharaha maloto ihany koa ireo akaiky ny filoham-pirenena. Bois de Rose hatrany amin'ny 507 bolabola no sarina tany ivelany. Mbola nisy ihany koa ny fanapahana vaovao sy ny fanondranana izany.
noresahana hatrany ity resaka fitondrana tsara-tantana sy tany-tandalana ity. Azo ny fankataovana iraisam-pirenena, hita ho mihisatra kosa ny fahatongavan'ny famatsim-bola avy any ivelany ary nisokajin'ny sampandraraha britanika Maplecroft ho isan'ny firenena ahina mafy hitrangan'ny korotana politika i Madagasikara amin'ity taona 2024 ity. Voalazan'io sampandraraha mpanao famakafakana politika momba ny firenena maneran-tany io fa ny 700,000 mpamatsy vola no mbola misalasala ankehitriny ampiasa izany eto Madagasikara. Tsy mbola ahitam-bokatra ihany koa ankehitriny ny tena vahaolana momba ny kompani Air Madagasikara. Raha ny fahasalaman'ity kompani ity no hitarafana ny fahombiazan'ny fivezivezen'ny filoham-pirenena tany ivelany dia tsy mbola hita mivaingana ny vokatra. Ao ihany koa ireo toy ny fahavitan'ny fifidianana filoham-pirenena, izany hoe ny fahavononan'ny vahoaka malagasy hivoakan'ny krizy dia ny fiverenan'ny AGOA izay mbola ahitana taratra ny fisalasalan'ny mpandraraha zararahan'ny 50,000 orinasa afakaba no niverina ny sokatra hatreto. Tsy hita mivaingana ihany koa ny tombony ara-barotra azon'i Madagasikara amin'ny tsenam-barotra ny Komeza sy ny SADC. Tsy tanteraka kosa ny fampanantenana amoronasa 10 mihetsy mialohan'ny faran'ny taona nampanantenain'ny fanjakana. Ankoatr'izay, nalaza ihany koa ny sakoroka tetsy sy teroa nahatonga ny fisamborana maro isan-karazany, ny tsy fandriam-pahalemana, ny fitsaram-bahoaka tamin'ny faritra maro, ny fanomezana vola 220 miliara ho an'ireo ambara fahadalin'ny vavafo, miisa 50,300 sy 2,000 tany atsimo. Raha toa ka tsy nisy tokotany ny fanonerana ireo vahoaka niaran'ny herisetra nataon'ireo dahalo ireo. Eo ihany koa ny olana tao amin'ny Jirama, ny tamin'ny Suikoma Morondava izay nahafatesan'olona 5 ary ny olana teny amin'ny université manerana ny Nosy izay mbola tsy nahatamba-olana hatramin'izao. Tsy andefitra amin'ireo mpanan-kirotana ny fanjakana hoy ny filoha nandritry ny kabariny teny Iavoloha tamin'ny lanonana fiarabana nahatratra ny taona vaovao 2024 farany teo. Tsy taona ny tahotra sy ny aya ny taona 2024 fa taona ny fiaingan'i Madagasikara amin'ny fampandrosoana tompoklasy tompom-bavy. Tao anatin'ny 3 volana farany kosa dia ny fahatongavan'ny filoha teo aloha Ravalomanana teto an-tanindrazana rehefa nialokaloka 7 taona tany Afrika Atsimo. Nambenana tany Antsiranana sous résidence surveillée nanomboka ny 12 Oktobra hatramin'ny 12 Desambra izay nanombohan'ny fionana an-tampon'ireo filoham-pirenena ny Fandimby sy ny FFKM. Isan'ny nanamarika ny herintaona nitondran'ny filoham-pirenena ihany koa ny tsikera samihafa avy amin'ny ankolafikely politika sy toe-karena momba ny fomba fiasan'ny governemanta. Nizaka nanatsara ny sariny hatrany ny filoham-pirenena ary farany afara tamin'ny fanalana ny Prime Ministre Kolo Roger. Ity farany izay voalaza fa natosika metra-pialana ary nosoloana ny Général Ravelonarivo Jean. Araka ny fepetra voalaza ny dimy fa ao na lampanorenana dia tendrena Prime Ministre lehibe gouvernemanta ny Général de Brigade Aérienne Ravelonarivo Jean. Mbola devitra hatrany ny hoe iza ny tokony hanolotra izany. Nisongadina ihany koa tao anatin'izay herintaona izay ny faneho-kevitra samihafa izay nanipika ny tsy fananjanana ny lalam-panondrenana ny verimberina samihafa ny fomba nanendrenan'ny Prime Ministre ny Fandimby nefa mitovy ihany ny voalazan'ny lalàna fa tokony hanaovana izany fanendrena izany. Manakatom-baravarana tsy mandray ireo rehetra tsy mitovy hevitra amin'ny rajonarym-mampianana erakehitriny ny Alliance Ambodivona izay efa mametraka requête eny amin'ny HCC momba izany. Isan-kilan'izay tsy nahavita fifidianana na dia iray aza ny fitondrana rajonarym-mampianana nandritra ny taona 2022. Raha toa ka tokony ho efa vita ny fifidianana ben'ny tanàna raha ny tety andro nivoahana ny krizy. Ny hemitra lava izany nisongadina nandritra ny herintaona ihany koa anefa ny fikakinan-dohan'ny fitondrana ankehitriny amin'ireo rafitry ny tetezamita toy ny senita. Tsy mbola voaja ny voalazan'ny lalàna dia ny ananganana rafitra mahaleo tena hikarakara ny fifidianana. Mbola vary mangatsiaka ny filoha rajonarym-mampianana ihany koa ny fananganana ny ACJ izay tondron'ny lalàna ny tokony ananganana izany 12 volana aorian'ny fianianany. Ahafahana mampianto any rajonarym-mampianana amin'ny asan'ny filoham-pirenena izany raha tsy mijoro hatramin'ny rahampitso alahady 20 Janoary. Fampiarana ny tany-tandalana, io ny tena tsy nahitana vokatra mazava tao anatin'izay herintaona izay raha-pitsarana maro no tsy hita izay toyiny. Ny Bois de Rose mbola reny fisian'ireo manondrana sy mahatafavoaka izany tsy mbola nisy ny voasambotra ary tsy fantatra izay anaovan'ny fanjakana na ireo bolabola efa hita. Mandeha ny resabola sy ny fifidianana député, voakina mafy ny resaka amboletra amin'ny fampandehanana ny lalàna samihafa teny Tsimbazaza sy ny sisa.
Fa ny omaly teny anivo ny anteny miram-pirenena ny lalàna mikasika ny fananganana ny anteny miran-doolona na ny sena ny fomba fifidianana ireo izay ho mpikambana ao amin'ity androm-panjakana ity sy ny fampandehanana andrarano no olany ny solombavam-bahoaka ny mpikambana ao anatin'ity androm-panjakana ity izay tendrena sy fidian'ireo mpifidy lehibe fanadina hoentiny Sorakotondrina. Tsy mbola ho amin'izao fiandohan'ny taona izao no hitsangana ny anteny miran-doolona, mbola miandry ny fividianan'ireo mpifidy lehibe ny fananganana ity rafitra ity. Ireo mpifidy lehibe izay ahitana ny be ny tanàna, ny manolotsaina azy ireo, ny lehibe ny faritra sy ny mpanolotsaina azy ireo, ary ny lehibe ny faritany sy ny mpanolotsaim-paritra. Mbola amin'ny 17 ny volana Jolay anefa ny fividianana ny be ny tanàna vao atao. Na izany aza, efa nofaritana tamin'ny fandaniana izao volavolan-dalàna omaly izao ny fomba fividianana sy ny fanendrena ireo mpikambana. 5 taona ny faharetany ny fotoam-piasan'izy ireo, 7 ny samy mpikambana, 20 amin'izy ireo no fidiny ireo mpifidy vaventy. Tendren'ny filoham-pirenena kosa ny mpikambana 12 ambiny. Araka ity volavolan-dalàna laharana 15 ohatraohatra 7 ity, ahitana birao maharitra eo anivon'ny anteny miran-doolona, misy ny filohan'ny anteny mera sy ny mpikambana ao amin'ny birao maharitra, ahitana ny vondrona parlementaire, ahitana voamera ary ahitana ny conférence des présidents. Anjaran'ny premier ministre sy ny solombavam-bahoaka ary ny eo anivon'ny sena kosa no manome ny tolo-dalàna. Mbola amin'izay pejin'ny politika izay hatrany tsy ho amin'ity herinandro ity ny fitsanganana ny governemanta vaovao anao fanambarana eny amin'ny lapam-panjakana eny Avoloha ny filoha Eradonary Mampianina rahampitso amin'ny 4 ora sy sasany arivo. Tsy mbola fantatra kosa izay tena ho votoatin'izany fanambarana izany. Tombatomban'ireo mpanara-baovao ny hoe mety ho fanolorana ny governemanta vaovao ve sa ihany koa mety ho fananganana amin'ny fomba ofisialy ny haute cour de justice ity androm-pitsarana ity izay antony ahafahana manongana ny filoham-pirenena raha tsy tafatsangana hatramin'ny rahampitso araky ny voalazan'ny lalàna. Andrasandray araka izany izay ambaran'ny filoha rahampitso izay. Fa izay koa ny ampitatsika ny amin'ireo pejin'ny toe-karena nanao ahoana ny ariary amin'ity taona 2024 ity tao anatin'ny herinandro izao somary nahazo aina ny vola malagasy nienatra ny amin'ny 700 ariary ny vidin'ny euro iray ankehitriny, izany hoe sandaina 420 sy 3 ariary ny vola eropeana amin'izao fotoana izao. Ahina anao toy vakana nefa ny fienan'ny tanjaky ny ariary amin'ity taona ity tsy mbola amin'ity taona ity no hamaritoerana ny mizanam-barotra na ny balance commerciale amin'ny raharam-barotra atao eto Madagasikara. Fanadidiny Lili Rabiata. Miverina ny agoa saingy tsy mbola niatsasaky ny orinasa nandray anjara tamin'izany tamin'ny taona 24 akory no tafiditra amin'izany ankehitriny. Hitatra mialohan'ny 20 jona ny vidin'ny entana tena izy na ny vérité de prix no ny fepetrapetraka ny sehatriraza-pirenena. Mbola hiakatra tsikelikely araka izany ny vidin'ny solika. Ireo rehetra ireo no maridrefy ahafahana mamaritra fa mbola ho taona sarotra ara-toe-karena ho an'ny Madagasikara ny taona 2024. Momba ny lanja ny vola ariary tsy mbola hitongilana ho tombontsoa ho an'ny orinasa malagasy izany, mbola hanana toerana lehibe amin'ny mpandraraha mpiasa vahiny ary tsy maintsy fehezin'izy ireo hanome tombony ho azy ny lanja mbola malagasy. Ny lazana hoe mahazo aina na tsy mahazo aina izy amin'ity taona ity dia miankina amin'izareo mametraka n'le vola ao amin'ny midy zany na marché interbancaire de devise. Zany hoe azadonitsika fa ny mpanambola rehetra zany eto Madagasikara dia matetika vahiny davokoa izy ireo. Ka rehefa ohatra tiandry zareo zany atanjaka ny vola malagasy satria anafatretana zareo dia ampiakariny io dia ataony mitobaka ao amin'ny tsena. Fa rehefa ohatra kosa izy zany ka ampiakatra ny vidin'entana dia ataony mamparefy ny vola malagasy. Ka ny lazana hoe mandrity taona ity dia sarosarotra any satria laloviny toraka izany io. Midika izany fa mbola hitongilana ny balance commerciale na ny mizanam-barotra eto Madagasikara, izany hoe mbola ho maro kokoa ireo entana farana noho ny entana ondrana. Mbola lavitrezaka ny fanaraha-penitra amin'ny fidirana amin'ny tsenaparitra tahaka ny Sadaika sy ny Komeza. Vokatra tsy voahodina ny akamaroan'ny entana ondrantsika toy ireo karazam-bokatra toy ny jirofo, lavanily, kafe, kakao ary ny litchi. Tsy mbola niova ny zava-misy tato anatin'ny 10 taona momba ny kalitao sy ny adirin'ny volo fanondrana, izany hoe tsy niova ihany koa ny fahafahan'ny fanondranana miaro ny lanjan'ny vola ariary. Tsy mbola ho an'ity taona ity ihany koa no hisy ny fiatraikany mivantana amin'ny toe-karena ny fitrandrahana solitany eto Madagasikara. Io fitrandrahana io izay sehatra iray ahafahana manome hery ny vola malagasy rehefa maro toerana sy mitohy.
vaovao manodidina ny fahasalamana kosa indray niakatra folo isan-jato ny vidin'ireo fanafody fampiasan'ny mponina amin'ny aretina mateti-pitranga ka isan'izany ny GRT na ny grippe rhume-to be mpanjifa amin'izao ampitoana ny orana izao. Ny vidina ny sandan'ny ariary no antony mahatonga fiakaran'io araka ny nambaran'ny mpitatana fivarotam-panafody iray. Morona kokoa ny amin'ireo fanafody tsotra toy ny paracetamol ireo manana marary vokatra izany. Fanatetiana. Ireo fanafody mitsabo ny aretina toy ny tazo, ny grippe, ny sery, ny kohaka ary ny areti-pivalanana no tena nahitana fiakaram-bidy tato anatin'ny herinandro. Ho an'ny aretina grippe, ny GRT 700 ariary lasa 1000 ariary, ny anti-grippe 200 ariary lasa 300 ariary, ny Fairvex 500 ariary niakatra 700 ariary. Ho an'ny kohaka sy ny tazo kosa ny Aptil H 500 ariary niakatra 500 ny Rinatiol 200 ariary niakatra 400 ariary. Ho an'ny arety kibo kosa ny Smecta 700 ariary niakatra 400 ariary, ny Actapulgite toy izany ihany koa ary ny Nospa 203 ariary niakatra 403 ariary. Fatako maintsy ny vidy fa mba hoe mora aloha dia vidy satria manavo dia tsy maintsy hoe vidy marary ny lohana mafana fotsiny izy. Paracetamol 200. Metronidazole zao 100 taloha dia zao lasa miakatra be zany dia tsy hoe ohatrinona dia aiza zany le majinijinika na ohatrohatr' zany dia ohatra zany le olona miakatra mividy panafody dia tsy ohatra tsy ampy mifidiram-bola dia marary dia ahoana ohatra ny fanafody raha tsy ampy vola dia inona no tokony ataon'le olona nefa ny fahaseranana zao miampy. Any ivelany no amokarana ny 700 ireo fanafody amatsiana ny toeram-pitsaboana eto amintsika. Ireo mpamongady lehibe 10 eto an-toerana no mamatsy ireo toeram-pivarotana ambaninjara na farmasia. Raha ny henonay aty dia ny fidinany sandan'ny ariary izay no tena mampiakatra ny vidin'ny fanafody. Misy fetraikany eo amin'ny tsenanay tokoa na ny tahirinay na stoky na ireo isan'ireo olona mividy. Miemotra foana ny olona vao mare an'le vidim-panafody miakatra ary ny stokinay ary dia midina satria miakatra ny vidin'le izy angalanay azany amin'le grossiste. Isaky ny 510 andro no akana ireo fanafody eny amin'ny mpamongady, manodidina ny 50 tapitrisa ariary eo no vola ampiasaina amin'izany. Tsy nahitana fiovana firy kosa ny vidim-panafody tato anatin'ny iray volana izao raha ho an'ity toeram-pivarotana panafody ity. Fiakarana voalohany amin'ity taona ity izao fiakaram-bidy izao. Mbola amin'izay pejy sosialy izay hatrany tsy ampy ventraka efan'ireo mpanamboatra lalana eto an-drenivohitra sa misy manitsika no any ny vola tokony hanamboarana ireo lalana vokany. Tsy maharitra avokoa ny ankabeazan'ireo lalana eto an-drenivohitra tsy azo antoka ihany koa ny tatitra mikasika ny kalitao ny fanamboaran-dalana eto amintsika rakotra lavaka sy ranopotaka manerana ny tanàna. Sorakotindrina. Lavaka sy ranopotaka no iainy any-ponina Antananarivo isan'andro. Eto amin'ny 67 hektara ohatra, mitaraina amin'ny fiara simba matetika vokatry ny lalana ratsy ny mpitatitra. 3 na 4 bolana ihany dia simba ny lalana ety. Tsy manara-penitra le fanamboarana. Tena manify kely le ampiasaran'le goudron tokony ampiasain'ireo zareo. Vao tonga aloha fahavaratra dia simba le izy. Manimba automobile mihitsy le izy. Sisy fanamboarana mihitsy fa mila fanamboarana mihitsy io. Tapaka foana ny resoro, lafo be manao ny resoro. Le lalana aty aminay zany misy fanamboarana matetika zany misy fanamboarana le izy fa simba foana fa am'izao zao izy ohatrany mbola tsy misy manamboatra mihitsy dia zay tsy haiko dia mijaly be le embouteillage tomobile zany embouteillage be amin'le lalana ratsy. Zara fa vita na ratsy ny kalitaon'ny fanamboarana ireo lalana ireo. Etsy ambodin'ny sotro ohatra vao amam-bolana ny nasy-panamboarana goavana ity lalana ity. Amin'izao fotoana izao anefa efa tsy voaisa-intsony ny lavaka mikodana hita ity. Fitohanana lavareny no ateraka izany. Torak'izany ihany koa ity eto ampasika ity. Efa lavadavaka ny manodidina ny rond-point. Raha tsy ivona nefa efa indroa farafahakeliny no nisy fanamboarana ity toerana ity tamin'ny taona 2014 iny. Olana fototra amin'izany kalitaon'ny lalana ratsy izany tsy fisiany mangarahara eo amin'ny tsena ny fanamboaran-dalana raha nanambarany fiarahamonim-pirenena miaro ny zon'olombelona. Hoe manina le lalana no potika sanandro matetika mihitsy. Zay lazasaina ihany hoe reny olona nomena tsena hanamboatra reny lalana reny hoe tena nahafeno le fitsipika amin'ny feno le cahier de charge. Sady tapitapena anao dia io vita nefa ny afaka 2 volana 3 volana dia efa potika
mandray le lalana fa inona marina atao fizarana vola ve le izy sa tena asa tena mamatotra ary tena asany olona matiana fanamboarana lalana hoe mba lalana manara-penitra ny zavatra ho atao amin'izay vola ray lavitrisa mahery zay. Ray faingo 3 miliara ariary ny famatsim-bola efa azon'ny Madagasikara amin'ny fanamboaran-dalana tamin'ity taona 2024 ity. Efa tafiakatra 3 miliara ariary izany tamin'ny taona 2024. Ampindramina avokoa nefa ny ankabeazan'ireo famatsim-bola ireo fa tsy nomem-potsiny. Vokany, ny sarambabem-bahoaka mampiasa ny lalana ihany no mipampimifandoavana ny trosa. Anefa zara fa vita ny asa ataon'ny mpitondra eo anivon'ny kominina amin'izy ireny. Fanadidina manokana kosa no entina aminao manaraka bizina mandeha ny Analakely tranga izay efa lasa mahazatra ny mponina Antananarivo. Mandidina ny 400 ariary isaky ny lehilahy iray isan'andro no vola ampidirin'ny fanaingona ho eny amin'ny sisin-dalana na bizina manicure eny Analakely. Tsy misy masokarena firy ny vidin'ny vernisy ny fitaovana madinidinika ihany no mba hany fandaniana miala amin'ireo lehilahy mpanao izany. Raha mitaha amin'ireo fanamboarana ho any amin'ireo efa matianina tsy mena mitaha amin'izany ny hita eny amin'ny sisin-dalana eny Analakely. Fanadetiny Michel Aranarzan. Passe vernis spécial, manicure de pédicure. Manicure de pédicure. Bizina manicure na fanamboarana hoe ety Analakely, lehilahy miisa 12 izay no mampiodina ireo orinasa kely amoron-dalana ireto. Nanomboka tamin'ny taona 2010. Vernis avy anaty sono biori masamy hafa azy ileny amin'ny botika aloha ale anaty botika izy mety tsy anaty tsamy mbola mipetraka amin'ny salon. Mety aminay izay njefa somary mijorijoro. Manomboka amin'ny valora maraina ireto lehilahy ireto no mamelatra ny entany ity. Ny vidin'ny vernis ihany no hany masikarenan'izy ireo. 2,000 ariary hatramin'ny 3,000 ariary ny manaingo ny hotanana na ny hotongotra ary manodidina 15 minitra farafahaelany ny fanamboarana azy. Tsy nianarana saingy afaka mifampitaha amin'ireo efa matianina ny zava-bitan'izy ireo. Tsy nianatra kely izany anao anio. Raha to dia na fotsiny ampianarisy nianatra kely fa tsy dia nianatra be dia be. Dia namorona tsy dia nahay. Tsy toy ireo hita any amin'ny fanaingona ho matianina, mitsangana ireo vehivavy raha amboarina ny hoan'izy ireo, hifandrombana ary mahasarika olona na kely na tanora na lehibe ity bizina iray ity. Ao anatin'ny ray andro farafahakeliny olona 20 no raisin'ny lehilahy mpanaingo ho iray, izany hoe 400 ariary isaky ny lehilahy iray isan'andro no entina mody. Na amoron-dalana aza ny mahasarika sy hifandrombana ireo andriambavilanitra, ny fanatonana ireto mpanaingo eto Analakely ireto. Ka ety mba moramora sady mba afaka makety foana anao fa anaty botika vola be vao mavita manao. Ety zany aloha ny mora sady tsara koa angeny anazy. Za koa ngetsy manao isan'andro occasion fotsiny hoe misy mariage na ohatratra zany hoe fotoana anina zany. Natafiditra ao anatin'ireo mpivarotra tsy ara-dalàna ireto mpanaingo ireto. Manamaivana ireo vehivavy tia mikarakara hotanina sy hotongotra ny fanaovan'izy ireo ity asa ity. Raha ampitahaina amin'ny sarany fanamboarana hoany amin'ireo toerana fikarakarana vatana, tsy misy dikany ny sarany eto. Ho an'ny toerana fikarakarana vatana matianina iray nanontanianay, manodidina 2 alina ariary hatramin'ny 400 ariary ny fanaingona hotongotra sy hotanana. Eo amin'ny pejy kolontsaina kosa indray tsy mbola mahavelona ny asa fanoratana sy ny hosodoko eto Madagasikara midangana ny masokarena ampiasain'ny mpanankato. Miantraika amin'ny fahefa-mividin'ireo mpankafy izany vokatry ny alafon'ny vokatra amidy izany. Ireo vokatra ireo izay miala amin'ny mahazatra ny karazany ankehitriny. Raha taratasy boky no iraketina ny asa soratra teo aloha, efa ampiasaina amin'izany ny fitaovana hafa toy ny fitafy ankehitriny. Arao ny fanadetiny Oliva Andriniala. Tsy ny boky na ny tablao ihany no azo iraketana ny sanganasa ho an'ny branchbola masoandro. Mpanakanto miangano ny hosodoko sy ny asa soratra. Ankoatran'ireo fitaovana fototra sy fantatry ny besin'ny maro amin'ny hosodoko toy ny takelaka lamba na taratasy. Azo atao ihany koa ny mampiasa ny singa hafa. Fitaovana ampiasaina amin'ny andavanandro toy ny mosoara, ny lamba fitafy, ny satroka, lamba baravarana no nangalan'ity mpanakanto ity ny hosodoko sy ny asa sorany. Sarotra be zany ny amadiana azy ho fivelomana satria zavatra mba raha ny tena komanana zao manao an'io lamba latabatra na lamba fisaratra vehivavy na manao lamba baravarakely. Miezaka mba aneho hoe ohatr'izao zany ny asa soratra malagasy azo malagasy salorana endrika vaovao isehony soratra ankoatra ny tantara tsangana izay mahazatra, ny sarimihetsika, ny boky, ny andapiazo ny sisa. Dia ezaka zany izay mba manao endrika hafa ka mbola tsy fantatra aloha hoe anahoana no mety ho fitiava malagasy sy anjefana malagasy an'izay.
tsy mifanaraka amin'ny famokarany ireto sanganasy ireto anefa ny fanjifan'ny malagasy izany. Mahatratra amin'ny 9 sy 3 hetsy ariary ka hatramin'ny 5 hetsy ariary ny vidin'ny tablao iray. Ireo akora fototra ampiasaina toy ny loko karazana efatra farafahakeliny izay tsy maintsy aloilina, lafo kokoa noho ny alo. Ny lamba matevina vidiana 7 ariary ny metatra ary ny sashi na azo anenjanana ireo lamba. Eo zany hoe sehatra iraisam-pirenena amin'izay raha le loko vahiny lafo dia lafo dia lafo dia lafo no ampiasainao dia mifanaraka amin'ny sehatra iraisam-pirenena izay fa raha tsy eo amin'ny iraisam-pirenena angamba mety sarotra mihitsy satria ny gasy tsy efaka manokana amin'izay hoe ny karamandovolana na ny telovolana ividianana sary hosodoko anakay. Dia ohatr'izay koa ny olana aminay eo amin'ny boky lafo manao azy rehefa amidy nefa tsy liana ny olona. Tsy misy azo andrefesana ny hoe isaky ny inona no malafo ireo vokatra branch mbola masoandro. Tsy voafaritra ny fahazotoan'ireo mpanjifa fa akisendrasendra ihany. Ity mpanakanto ity efa namoaka boky maromaro mirakitra tononkalo sy sombitantara tao anatin'ny 7 taona ny angaliana ny asa soratra sy ny hosodoko. Eo amin'ireo maresaka avy any ivelany kosa indray taoriny ny fandevenina ny mpanjaka Abdallah Omal tany Riyad, Arabia Saodita. Tanteraka avokoa ny fombafomba rehetra ho abita ka misaona mandritry ny 7 andro Egypta, Algérie, Tunisie sy ny Mauritanie. Raha tsy nanakatona birao sy nanokana andro fisaonana ny any Arabia Saodita tsy fanao any an-toerana ny fampisehoana alahelo. Raha tsy aheviny maty teo amin'ny 70 taonany ny mpanjaka Abdallah Ben Abdelaziz Al Saoud Omaly. Ny aretin'ny hitratra no nahazo azy rehefa 3 herinandro izao izay ka nitarika izao fahafatesany izao ny Prince Salman 77 taona indray izao no mandimy ny toerana azy raha efa minisitra ny fiarovam-pirenena nanomboka tamin'ny taona 2024 ny fanesiny famangina no tanterahany firenena tahaka ny Frantsa Omaly. Famboly amin'izay maresaka avy any ivelan'izay hatrany any Centrafrika kosa indray efatrandro tateaoriny nakana ankerina ny Claudia Priest navotsitra ireo vondrona amin'ny tapiadina anti-balaka ity frantsay pirotsaka ny sitrapo ity sy ny religiozy iray. Fifanarahana teo amin'ny masovon'ny Frantsa sy ny lehibe n'ity vondrona ity no nahafana nafaka azy ireo raha ny fanazavana azy avy amin'ny ministera ny raharaham-bahiny frantsay. Fanadinina eo amin'ny sarin'ny France 24. Ny fisamboran'ny tafiky ny firenena mikambana ny jeneraly iray antsoina hoe Angelo izay lehibe ny vondron'olona amin'ny tapiadina anti-balaka tamin'ny herinandro lasa teo no antony fakanan-kerina ny Claudia Priest sy ilay religiozy raha ny fanazavana azo. Omaly no nanambara tamin'ny fomba ofisialy ministry ny raharaham-bahiny Laurent Fabius fa afaka somatsara ity teratany frantsay mpanao asan-jirapo eo amin'ny lafiny maha-olona ity. Raha tsy ahivina tamin'ny 9 janoary teo no tonga tany Bangui i Claire Priest, ny 10 janoary izy ireo no nitafian'ny vondron'olona amin'ny tapiadina anti-balaka. Nankasitraka ny masovo frantsay sy ny tompona andraikitry ny finoana katolika any toerana ary ny fanjakana ny ministry ny raharaham-bahiny Laurent Fabius. Tsy nanambara ity farany ny antsiprian'ny famotsorana. Nisy fandoavam-bola sa tsy nisy, inona ny votoatin'ny fifanarahana tamin'izany. Fantatra kosa fa tsy nisy ny fidirana antsehatra ny komando avy amin'ny tafika frantsay. I Claudia Priest no teratany frantsay voalohany nisy nakan-keriny hatramin'ny taona 2024 nanomboan'ny opération Sangari nataon'ny tafika frantsay nampandry tany tany toerana. Lany Omaly teny anivo ny anteny miram-pirenena ny lalana mikasika ny fananganana ny anteny miran-doholona na ny Sénat. Feno herintaona arahampitso ny fianiana ny filoham-pirenena Rajaonary Mampianina. Tato anatin'ny herinandro izao somary nahazo aina ny vola malagasy ny enatra ny amin'ny 700 ariary ny vidin'ny euro iray ary farany 700 ny fanondranana natao eto amin'ny firenena no makany amin'ny tsenam-barotra SADC dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampalam-baovao tamin'ny tianio ity sorina ianao nanaraka izany hatramin'ny farany fotoana indray raha mipitsy tahaka izao isorana manokana ireo mpanaraka ny fampalam-baovao ny fahitalavitra Kolo TV amin'ny alalan'ny fahitalavitra FMA any amin'ny faritany ny Toamasina sy amin'ny alalan'ny fahitalavitra DSTV any amin'ny faritany ny Antsirana ny Veloma tompoko.
Soca Vitre en Outapenac. 033 11 256 63. Soca Vitre en Outapenac. Très sincèrement à votre service. Vous avez votre bac? Ne perdez pas votre temps. GSI Université privée, habilitée par l'État. VAOVAO, faux shampoing citron, papaye, citron, am sachet Stavoin. Nan'olotra anao teo, ny